Io ny procédure pay fa namofona tramin'ny ambon'ny amiraly dideratsiraka fa ny zavatra tena olana makasika ny procédure pay dia tsy fitadrahana ny ambiance raha itentsika izao hoe inona matamana ny olona larena ke misy ambiance izay rehetra izany tokony ho fantatry ny rehetra manoloana ny projet izay tatirahany dia izay efa nitrandraka ny ambiance rehetra inona ny ambiance voalohany dia ny resaka manodidina ny vola izay foana izany mibaiko ny rehetra aloha izany hoe fidona ny vola io tena mahatamana ny olona eto andrenivohitra dikan'izay efa jerevanay ny sistema na resaka fiariana maro isan-karazany tsy avela fotsiny zany tsy mitranonenana ny maolana azy manaraka an'izay ihany koa izany dia ny hoe ny mondialisation izay tsy afa-misaraka ntsony ankehitriny a dia hitanay koa manoloana izany rehetra rehetra izany izany hoe ahoana ny hametrahana an'izay fanatontolony izay a dia mametraka an'izay izay nysoranay any amin'ny tany hitanay ankehitriny efa misy ny réseau amin'ny telefonika dia eo ihany koa ro zavatra mazatra toy ny rano sy ny jio izay tsisy any amin'ireny tanàna amin'ny rano ireny a dia manarak'izay moa izany le fanovanany toetsaina mihitsiny satria betsaka ireo olona manana toetsaina tsy manan-tsaina afa tsy ny hitsetsitra ny namany fa ny zavatra anankiray izay tiana tenenina dia ny hoe tsy maintsy tokony hiasa ianao vao mihinana ary eo zavatra tenenina ihany koa matetika dia ny hoe tsy fanambatambazana mihitsy miala ny fahantrany izay aloha izany zavatra anankiray tsy olona izany olona andeha ho sambosamorona ny andeha ho atao fa ny volontairany ny fanekeny fa tsy mety amin'ny fiainanandrenivohitra ny fanekeny fa tokony hanana fiainana madiso milamina izy a ary ny fiadanam-po dia izay zavatra izany sistema rehetra nahatonga anay teny hoe sahanay mametraka amin'ny fanambinay fa ny olona tonga ny an-toerana dia tamana avokoa ny tena marina izany manana tany izahay ankehitriny izany hoe tsy fombola aminay fa manana tany izay eo ny ranomasina manana tany izahay efa hitanay ny momangakely betsizaraina fa anao ato anatin'ny volana maromaro nataona mihitsy ara dia masoanay aloha mipeka 67 ho masaka ao amin'ny RN4 satria raha nyenjika bitro roa izay dia mezan'ny olona eto fa ny zavatra fantatray dia ny hoe apetrakay mihitsy aloha io ho lasa dia ho apetraka hoe io ilay tanàna vaovao antsirevanay fa nytanjonay dia malagasy manontolo 20 tapitrisa anana trano sy tany fonenana avokoa ny karana izay tonga ray volana sy roa volana eto madagasikara raha afaka manana tany ka hoana ny tompon-tanindrazana dikan'izay malalaka ihany koa madagasikara ary io a tsy tany efarana avy any amerika na hoafarana avy any disabeba fa tany eto madagasikara mipetrapotsy no ampiasainay tsy hitanay izany zay olana tsy afahana manao an'izay dia eto a dia efa mitondra fanamariana mankasika an'izay valiteninao izay misaotra ihany koa ministera mponina sy raharaha sosialy nanaraka ny dianay misaotra ny tany gasy izay mampaina miteny an'izay rehetrarehetra izay hoe ampanana ny tany malagasy fa ny tena arena sy ny tena zava-dehibe apetraky le oabolana hoe na ny jolaraka manatrano dia sarotra mieritreritra azy olon-dratsy ka raha olona be debe ireo hoe ahoana moa tsy tokony eritreretantsika fa tokony anana tany sy trano daholo ireo dia vitantsika eo ny fivoarany a ary manolona ny évolution misy an'io ny afahana mandresy lahatra ka ny heverinay izany fa reo étape voalohany ireo dia ohatra ihany fa ny rehetra dia mbola samy azo.